Ny pejy MC Lafatra dia tsy natao ho an'ny olona mahantra. Raha za ianao dia miala ato amin'ity pejy ity satria tsy natao ho anao mihitsy ny resadresaka izay ho ataoko eto ary tena tsy ho azonao mihitsy. Henoy hatramin'ny farany ary dia aza mandray an-tendrony. Ataoko hoe mahantra dia ireo mahantra fomba fisainana. Inona avy moa izy ireo? Vao mba mahita olona tafita sy mahomby ary mandroso dia be felonana. Izay ny ataoko hoe mahantra, mahantra fomba fisainana. Vao mba metimety kely ny zavatra ataon'ny bandy na mandroso na mivoatra dia marary ny ainao. Mahantra fomba fisainana izany tompoko. Ny commentaire na ny teny izay avoakan'ny vavanao dia teny mandratra, teny manilika, manambanimbany, manamaivana, manendrikendrika. Izany ny ataoko hoe mahantra, mahantra fomba fisainana loatra ireny olona ireny. Tena tsy natao ho anareo mihitsy tompoko ny pejy MC Lafatra raha ohatran'izany ny toe-tsainareo. Ataoko hoe mahantra ny manana fomba fisainana ohatran'izao Raha fialonana no be dia be eo aminao dia izao ny hafatra aminao, matoa ny olona anankiray nandroso sy nahomby ary tafita tamin'ny zavatra nataony dia misy zavatra tokony hianaranao izay any aminy. Noho izany dia aza be fialonana fa ny olona variana amin'ny projet, ianao variana mialona. Izany ilay hoe toe-tsaina mahantra, mahantra mihitsy ny fomba fisainana. Aza adinoina fa talohan'ny olona anankiray na mirapiratra, na orinasa io, na inona na inona zavatra anankiray, dia nisy tao ilay antsoina hoe coulisse. Ny lalana nodiavin'iny olona iny mandra-pahatonga anazy teo amin'ny toerany. Dia ilay vokatra sisa ny hitanao amin'ny farany, dia lazainao fa miseho milay, dedadedaka, nefa tsy hitanao ny lalana nodiaviny. Noho izany, mahantra loatra ny fomba fisainanao. Raha isaky ny mahita olona mahomby amin'ny fiainana ianao, dia be fialonana. Tsy mety izany. Ny hafatra ho antsika rehetra izany an, raha ohatra ianao mba maniry hanan-karena, hanan-karena fomba fisainana io resahiko io, dia ireto ny hafatr'i MC Lafatra. Voalohany indrindra dia izao, vakio amin'ny masony ny ao anatin'ny fony. Vakio amin'ny zavatra teneniny ny ao anatin'ny sainy. Tsy misy an'izany hoe tsy fananiny ny teny an'iny. Efa zavatra efa tao anatin'ny fony foana iny fa dia nivoaka dia iny loha tsy fako iny izany no tehiriziny hatramin'izay tao fa nivoaka tamin'ny fotoana tsy ampoizinao ilay izy. Raha te hanan-karena ianao dia izao ny hafatra MC Lafatra hoe manaova zavatra Tsy fanaon'ny mahantra. Manaova zavatra fanaon'ny manankarena. Inona avy moa ny zavatra fanaon'ny manankarena? Ny manankarena tompoko dia manome foana. Ny hendry manome foana fa ny adala mandray foana. Noho izany, ianaro ny fanaon'ny manankarena, manome am-pitiavana, manolotra foana fa tsy mangataka lava. Ianaro ny toe-tsain'ny mpanankarena fa ny manankarena Manankarena fomba fisainana, aleo hazavaiko tsara ny resaka, dia faly amin'ny fahombiazan'ny hafa. Ny manankarena dia mahay mankasitraka. Ny manankarena dia teny mamy, fankasitrahana, fahombiazana, fisaorana mandrakariva ny mivoaka eny am-bavany. Noho izany ary, avelao ny toe-tsaina mahantra. Ho anareo Izay maniry te hanana fomba fisainana mpanankarena dia abonneo ity pejin'ny MC Lafatra ity fa matoa aho mandefa an'ireny karazana publication alefako eto amin'ny pejiko ireny dia mba te handrehatra an'ilay jiro ao anatinao, te hanaitra an'ilay tompon-daka matory any aminao. MC Lafatra dia samy miteny an'izao zavatra izao, za tompoko tsy mpanankarena fa nisafidy ny ho mpanakarena. Tsara ny manakarena dia manakarena fomba fisainana, mahalala fomba, tsara saina, miteny zavatra tsara foana, indrindra fa amin'ny manodidina. Noho izany, ny fahavalon'ny fananan-karena dia ny fialonana, fitiavan-tena, ny ratsy saina aza manao an'izany fa tsy mety izany. Raha mahasoa sy mahatsara anareo ny zavatra nozarain'i MC Lafatra dia mba partager ty ho hitany. Misaotra tompoko.